Ireo teny mamy nolazaiko Anambitamby anao Matokisa sy manaiky Fa tsy hiova hatramin'izao. C'est simple. Si vous n'avez pas l'invitation, mettez de l'autre côté. Ndao nareo, ndao nareo, ndao nareo, ndao nareo. Andao, pas de discussion, andao. Ah, andao fa tsisy invitation nareo dia za koa le zanaka tsy ancien combattant e. Ndao. Ah, za koa zanany ah, rehefa tsisy invitation dia lasa. C'est simple, la règle c'est la règle. Inona moa no nahatonga anareo teo? Manahaka ny an'ilay kabarin-dry zareo are zay, tsy efa tsy navelan-dry zareo hiditra. Ancien ancien combattant koa nay, ancien combattant zay. Zanaka ancien combattant frantsay zahay. Dia hoe mba hiatrika an'le. Hiatrika izy. Fa zany hoe miandry fotsiny. Miandry ordre avy any amin'ny satria misy hoe mandeha ambaratonga dia izay mahatonga anay miandry. Izay ange nahatonga anay zanak'io, izay raha fantatrareo mihitsy tsy mahafantatra izany. Karaha ny maha ancien combattant anahy no ampijoro tany. Te azahoako alalana mankany Frantsa. Dia nefa ankehitriny. État français mihitsy ity a. État français mihitsy ity. Dia nefa ankehitriny. Ankehitriny zao. Zao. Raha misy ny hadalako, olombelona tokoa, aoka re mba ho fafako, dia ho vaky ho zava-tsoa.